Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, be voninahitra. Amen, amen. Hisaotra an'Andriamanitra tsika aloha satria mbola samy velona aina izao sy ianao. Narovany tamin'iny alina iny, narovany tamin'ny loza samihafa, narovany tao anatin'ny problème maro samihafa. Amen, amen. Andao tsika hisaotra ny Tompo. Narovany tamin'ny accident, narovany tamin'ny asan'ny maizina, ny asan'ny devoly rehetra. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra Anao lehibe indrindra satria velona aina izay. Misaotra fa nomenao fotoana, nomenao tombon'andro. Misaotra fa nomenao fahafahana, hery, tanjaka. Misaotra fa nomenao indray Jesosy ô. Ity maraina vaovao ity indray izay Jesosy ô, hiatrehana ihany ity andro androany ity Tompo ô. Dia miaraka aminay indray Ianao, tsy hamela anay irery Ianao. Hitarika anay, hanome hery anay, hitari-dalana anay. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô. Isaorako any amin'ny avo indrindra ny anaranao Tompo ô, nanome ahy fofon'aina indray tamin'ity maraina ity. Isaorako amin'ny avo indrindra ny anaranao fa velona Ianao. Ka dera, laza, voninahitra, saotra ho Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy ô. Amena. Amena dia hifona antsika. Hifona amin'ny Tompo tsika izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Hifona antsika ny amin'ny fiteny, amin'ny fihetsika, amin'ny fitondran-tena, fieritreretana maloto, fo maloto. Amen. Izany rehetra rehetra izany dia mila hibebahantsika foana. Amen. Mila mibebaka ihany koa tsika ny hadalana vitantsika hatramin'izay. Misy hadalana vitantsika ny fanalan-jaza. Ny halatralatra nataontsika, misy fahotana nataontsika tany amin'ny tsy fahalalana, ampahatsiahivin'ny Fanahy Masina antsika, andao hibebahantsika izany, amen. Andriamanitra Tompo, Mpanjaka, Mpanafaka, Mpamindra fo, Mpamela heloka, manantona ny seza fiandriananao, mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nataoko tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Tamin'ny fiteniko, fihetsiko, ny fieritreretako, ny fitondran-tenako. Mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao. Ny amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako Jesosy ô. Fonako eto anatrehanao, ny amin'ny fieritreretako, fonako eto anatrehanao, ny fo maloto, fo miavonavona, ny fo mihatsaravelatsihy, ny fo feno fahatezerana, mifona Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamelà ny heriko Tompo malala ô. Tompo ô, fony eto anatrehanao ihany koa amin'izay rehetra nataoko hatramin'izay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ny fanalan-jaza, fonako eto anatrehanao, laingalainga nataoko, ny tsy fanajako ny ray aman-dreniko, fonako eto anatrehanao, fonako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Ny tsy fanajana nataoko ny ray aman-dreniko, laingalainga, ny fitapitako, afonako eto anatrehanao, ny halatralatra vita madinidinika, Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao. Ao ny ota tsy tadidiko izay nataoko, Jesosy ô, ka nampalahelo ny Fanahinao Masina, ary mbola voaraikitra izany ka tsy nibebahako, Jesosy ô, fonako eto anatrehanao, izay rehetra noraisin'ny tanako, tsy nankasitrahanao, ibebahako eto anatrehanao, mifona Jesosy ô. Mifona Tompo malala ô, mamelà ny heloko, mamindrà fo amiko Jesosy malala ô. Mifona ihany koa Jesosy malala ô, an'ireo ankohonako, ny zanako, ny ray tam-po amiko, ireo ray aman-dreniko, ifonako eto anatrehanao izay rehetra nataon'izy ireo ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ibebahana eto anatrehanao. Vonako eto anatrehanao ihany koa ny fahotan'izao tontolo izao, izay rehetra mbola tsy mahalala Anao, tsy mahafantatra Anao, nefa mbola ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao, ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo amin'ny famindram-ponao sy ny famelany heloka. Aleloia Amena. Angataka ny ran'i Jesosy tsika, ny ran'i Jesosy hanadio antsika amin'izao fotoana izao. Hanasa antsika ny ran'i Jesosy hanorotoro hanorotoro ny as- ny ny a- ny afon'ny ran'i Jesosy satria misy afo ihany koa ny ran'i Jesosy, hanorotoro ny fahotana rehetra ary hanadio indrindra indrindra ny. fitafiam-panahintsika. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rantsika. Ho esoriny ny akanjo maloto rehetra. Ho esoriny ny tasy rehetra. Ka ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Hanadio ny akanjontsika. Haleloia. Andriamanitra Tompo izay naniraka ny Zanakao Lahitokana ho faty hisolo anay. Jesosy ô, mangataka ny ranao izay ny ranao hanadio anay, hanadio ny akanjonay, ny fitafiam-panahinay, hiala ny tasitasy rehetra, hiala ny tasitasy rehetra, hiala ny tasy. Ô, diovin'i Jesosy amin'ny ranao, diovin'i Jesosy amin'ny rany, diovin'i Jesosy amin'ny rany ny fieritreretako, ny masoko, ny lelako, ny foko, ny sofiko, ny tanako, ny tongotro, miala ny ratsy rehetra, miala ny fo ratsy rehetra, ny ran'i Jesosy manadio, miala ny maso, miala ny ny kirana maso rehetra, ny ran'i Jesosy manadio manala an'izany, ny ran'i Jesosy manadio ny sofiko, ny ankavia ankavanana, Ny ran'i Jesosy manadio ny lelako, ny ran'i Jesosy manadio ny fisainako, ny ran'i Jesosy manadio ny tanako amin'ny tongotro, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny famelan-keloka, ny ran'ny famelan-keloka manadio, manasa, haleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô fa manadio manasa anay Ianao. Haleloia. Diovy amin'ny ranao ihany koa Jesosy ô, ny anaranay, ny anaranay Jesosy ô, ho voafafa, ho voafafa any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita, ka tsisy hampangana anay, tsisy hampangana anay. Jesosy ô, ny ranao, ny ranao, ny ranao Jesosy mamafa ny anaranay Jesosy ô, any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita. Haleloia. Ny ranao ihany koa mamafa Jesosy ô, izay rehetra izay rehetra Jesosy ô, fahotana, souvenir ratsy rehetra Jesosy ô, tany aloha tany, izay tsy voatononay, tsy fantatray tamin'ny fahazazanay, diovina amin'ny ranao Jesosy ô, diovina amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao ihany koa Jesosy ô, manadio Jesosy ô, manasa ny fahotany, ireo ankohonako, ireo zanako. Ny ray tam-po amiko, ny ray aman-dreniko, ny nièce-ko, ny cousin, ny cousine, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny fitafiam-panahin'izy ireo, ho sasana amin'ny ranao Jesosy ô, ka ho lafaka aminao, ary ny anaran'izy ireo voasoratra any am-bokin'ny fiainana, hiala any am-bokin'ny fiainana tsy hita, ny ranao ihany koa manadio, manasa ny fahotan'izao tontolo izao, ny ranao manasa, ny ranao manadio, ny ranao masina, manadio Jesosy ô. Aleloia ary indrindra indrindra manafaka izay rehetra voafatotra. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen. Hiditra amin'ny Fanahy Masina antsika, fangatahana ny Fanahy Masina. Vakintsika ny Galatiana toko fahadimy satria miditra antsika. ny amin'ny fangatahana ny fanahy, vokatry ny Fanahy Masina, satria tsika nijery ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Izao fotoana izao tsika hiditra ihany koa ny fangatahana ny vokatry ny Fanahy Masina 9. Izay voalaza ao amin'ny Galatiana toko fahadimy izay mila ananantsika. Amena. Mila ananantsika io toetra io. Galatiana toko fahadimy. Andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-26 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny vokatry ny Fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, famoram-panahy, famoram-po, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Raha velona ny Fanahy isika, dia aoka handeha araka ny Fanahy. Aoka isika tsy handrani-tena foana ka hifampiahaka. Ka hifampihaika sy hifampialona. Amena. Angataka antsika ny vokatry ny Fanahy Masina dia ny fitiavana izay voalaza voalohany indrindra eo mba tena hameno antsika io fitiavana io mba tena hanana fitiavana antsika satria ny fitiavana dia io no iankinany zavatra rehetra izay voalaza ao amin'ny Baiboly. Io no didy voalohany. Io no tadiavin'i Jesosy hananantsika. Vakintsika raha mamaky tsika ny Matio toko faha 23 koa milaza. Milaza izy hoe tiava an'i Jehovah, an'ny Tompo Andriamanitrao, azafady, tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Ary izy faharoa, ny didy faharoa izy dia hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ireo roa ireo izy ny ankinan'ny didy lehibe ireo momba ny dia ny fitiavana. Amena. Ary milaza koa izy dia hoe any amin'ny Matio ihany koa mbola milaza izy hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao, tiava ny fahavalonao, ary nilaza koa izy hoe mivavaha ho an'izay manenjika anao. Ny fitiavana no voalohan'ny zavatra rehetra. Amena. Raha tsy manana fitiavana antsika, Tsy afaka antsika hilaza hoe mpianatra an'i Jesosy. Amen. Ary ny didy lehibe izay napetraka ny Tompo tamin'ny mpianatra dia ny mba hifankatiavan'izy ireo. Amen. Haleloia. Ary mbola miteny koa izy ny fitondran-tena maha kristiana ao amin'ny Romana toko faha-12 dia milaza izy. Haleloia. Milaza izy fa Ny fitiavana dia tokony tsy ho amin'ny fihatsaram-belatsihy. Amen. Milaza an'io mihitsy izy ao amin'ny Romana toko faha-12. Ao amin'ny Jaona toko faha-15 izy no milaza ilay hoe raha tsy mifankatia ianareo dia tsy azo lazaina hoe mpianatro. Fa hahatanteraka an'izay fitiavana izay ao anatintsika dia Jesosy aloha voalohany indrindra mila tiavintsika. Izay mahatonga azy hoe didy voalohany izy, tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Mila Jesosy tiavintsika voalohany indrindra. Hitantsika ny voalohany rehetra izay ataontsika tsy maintsy Jesosy. Dia raha tsy io tsy ao anatintsika ny hetahetan'i Jesosy, raha tsy ao anatintsika ny faniriantsika an'i Jesosy. Amen. Fa juste ataontsika fotsiny izy an, na hoe juste ho hita na ho fantatra antsika fa mivavaka fa tsisy fitiavana an'i Jesosy. Tsy hahay hitia olona mihitsy isika. Tsy hahay hitia an'iza n'iza, tsy hahay hamela heloka, tsy hahay handefitra. Satria Jesosy io fitiavana izay ao anatintsika ao no mahatonga antsika hahay hamela heloka, hahay handefitra, hahay hifandray amin'ny hafa. Amen. Fa raha tany amin'izao tontolo izao tsika, tsy mahay mihitsy namela heloka. Tsy mahay mihitsy ka nandefitra satria nahoana? Satria tsy Jesosy ny Raintsika tao fa ilay Satana. Satana nefa tsy manana fitiavana. Amen. Fa rehefa tsika an'i Jesosy, nandray an'i Jesosy, ka Jesosy amin'izay no ataontsika voalohany, tiavintsika voalohany amin'ny fontsika, amin'ny herintsika, amin'ny saintsika, amin'ny fanahintsika. Amen. Dia manaraka automatique le deuxième fitiavana izay teneniny didy faharoa dia ny fitiavanao ny hafa. Alléluia. Amen. Tahaka ny itiavanao ny tenanao ny mila itiavanao ny hafa. Amen. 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 Mazava amintsika angamba le izy dia le fitiavanao an'i Jesosy aloha voalohany indrindra ampidiro ao anatin'ny fonao. Avelao hanjaka ao anatinao. Dia rehefa avy eo aminao, mora aminao mitia ny hafa. Aleloia. Hivavaka antsika, hangataka ilay vokatra ny fitiavana ho hita eo amin'ny fiainantsika. Amena. Vakiko aloha ilay Romana toko faha-12 amin'izay mahafonja amintsika, mahafonja amintsika ny tiany, ny tiany tenin'Andriamanitra ho lazaina. Aleloia. Na hovakiko fotsiny aho dia rahariva ho hitantsika ao ny fitondran'ny Fanahy Masina. Rahariva izy hazavantsika bebe kokoa. Alléluia. Vakiko hatramin'ny farany. Romana toko faha-12 manomboka andininy voalohany hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fitondran-tena mahamendrika ny kristiana. Koa amin'izay koa amin'izany mangataka aminareo ary rahalahy noho ny famindram-pon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety hataonareo izany. Ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina, hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Fa noho ny fahasoavana nomena ahy, dia izao no lazaiko amin'ny olona rehetra izay eo aminareo, aza miavonavon-kevitra ka mihevitra ny tenanareo, ka mihevitra mihoatra noho izay tokony hoheveranareo, fa mihevera izay onony araka ny ohatry ny finoana izay nozarain'Andriamanitra ho anareo avy. Fa toy ny ananantsika zavatra maro momba ny tena iray, fa toy ny ananantsika zavatra maro momba ny tena iray nefa tsy mitovy asa izay rehetra momba ny tena, dia hitohy izany koa isika na dia maro aza dia tena iray ihany ao amin'i Kristy. Ary samy miara-momba ny tena isika rehetra. Ary satria samy manana ny fanomezam-pahasoavana samy hafa isika araka ny fahasoavana izay nomena antsika, raha faminaniana dia aoka atao araka ny ohatra ny finoana. Raha fanompoana amin'ny fiangonana dia aoka ho amin'ny fanompoana. Raha mampianatra dia aoka ho amin'ny fampianarana. Raha mananatra dia aoka ho amin'ny fananarana. Izay manome dia aoka ho amin'ny fahatsoram-po. Izay manapaka dia aoka ho amin'ny fahazotoana. Izay mamindra fo dia aoka ho amin'ny fifaliana. Aleloia. Tohizako. Aoka ny fitiavana ho amin'ny tsy fihatsaram-belatsihy, mankahala ny ratsy, mifikira amin'ny tsara. Mifankatiava araka ny fifankatiavan'ny mpirahalahy, mitariha lalana amin'ny fifanomezam-boninahitra. Mazotoa fa aza malaina, ary aoka hafana fo amin'ny fanompoana ny Tompo. Mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana, miantra ny olona masina araka izay ilainy. Mazotoa mampiantrano vahiny, misaora izay manenjika anareo, misaora fa aza manozona, miaraha mifaly amin'izay mifaly ary miaraha mitomany amin'izay mitomany. Miraisa saina, aza mihevitra izay hiavonavonana, fa aoka mba ho zatra amin'ny fietrena ianareo. Aza manao ny tenanareo ho hendry. Aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miomàna hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Raha azo atao, dia ataovy izay havananao amin'ny olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana fa voasoratra hoe, Ahy ny famaliana, Izaho no hamaly, hoy ny Tompo. Fa raha noana ny fahavalonao, omeo hanina izy. Raha mangetaheta izy, omeo hosotroiny. Fa raha manao izany ianao, dia hanambatra vainafo ho eo an-dohany. Aza mety ho resin'ny ratsy ianao, fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Aleloia. Amen. Ka zay moa lava io an, dia rahariva azavaintsika raha ohatra ka sitrapon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Hivavaka antsika, hangataka ilay fitiavana. Omen'i Jesosy fitiavana zao sy ianao. Tena hanjaka ao anatintsika ilay fitiavana ka hitia ny hafantsika, hitia ny fahavalontsika. Tsy mora izany hoe hitia ny fahavalonao izany. Fa rehefa ao anatinao Jesosy dia mora aminao mitia an'io. Mora aminao. Haleloia. Hainao ny mitia an'io. Amen. Vavaka antsika. Ny Andriamanitra Tompon'ny fahefana sy ny hery. Ny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Mangataka ny Fanahinao Masina mino anay. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Ny Fanahy Masina mino anay. Ny Fanahinao Masina hidina eto. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mamenoa Fanahy Masina. Mamenoa Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mamenoa eto Ianao. Hitarika anay eto Ianao. Fenoy izay Fanahy Masinao amin'izao maraina izao. Fenoy izay amin'izao maraina izao. Midina mino anay. Midina mino anay. Fenoy izay Fanahy Masinao. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Ny fahafenoanao hameno anay. Fenoy izay velombelona Fanahy Masinao. Ho velombelona indray ny fonay, ho velombelona indray ny fanahinay, midina Fanahy Masina ô, midina mino anay, midina mino anay, fenoy ny fonay, fenoy ny fonay, fenoy fonay Fanahy Masina ô, fenoanao ny fonay, fenoy Anao ny fonay, Fanahy Masina ô avia, mamenoa anay, mamenoa anay, Avia Fanahy Masina ô, avia hamangy anay indray amin'izao maraina izao. Avia Fanahy Masina ô, hidiny eto, hidiny eto ny fanatrehanao, hidiny eto ny fanatrehanao, hidiny eto ny fanatrehanao. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, mitariha anay. Avia Fanahy Masina ô, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra. Mamenoa anay Ianao, mamenoa anay Ianao, fenoy Ianao izay, fenoy Anao izay, mangetaheta Anao izay, mangetaheta ny fahafenoanao, mangetaheta ny fahafenoanao, mangetaheta ny fahafenoanao, ny fahafenoanao hameno ahy, ny fahafenoanao hameno ahy, fenoy Ianao Fanahy Masina, fenoy Ianao Fanahy Masina. Fenoy Anao amin'izao maraina izao. Fenoy Anao izao maraina izao Fanahy Masina ô. Ameno anay eto Ianao. Ameno anay eto Ianao Fanahy Masina ô. Hidina eto Ianao Fanahy Masina ô. Hidina eto Ianao Fanahy Masina ô. Ameno ny banga, ameno ny tsy ampy, ameno ny maimaina, hamelombelona anay indray, hamelombelona hery vaovao anay indray. Midina Fanahy Masina ô. Fenoy hery avy Aminao izay. Hery avy aminao izay, hosotra avy aminao izay, hosotra vaovao, hosotra vaovao avy aminao, ny diloilonao, ny afonao, eto ameno anay, eto ameno anay, ny any anatin'ny fonay any, na any anatin'ny fisainanay any, any amin'ny fieritreretanay any, Fanahy Masina ô, fenoy izahay, fenoy ny herinao, fenoy ny herinao, fenoy Fanahy Masina ô, miariabosy-kiarabababa. Ba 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 ba. Oh rabaske ra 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 ra. Fanahy Masina ô midina ianao. Fanahy Masina ô mameloa anay. Meloa izay Fanahy Masina ô. Meloa izay Fanahy Masina ô. Meloa izay Fanahy Masina ô. Meloa anao izay Fanahy Masina ô. Meloa ifamila anao. Meloa ifamila anao. Henoy fa mangetaheta Anao. Henoy ny fahafenoanao izahay. Henoy ny fahafenoanao izay Fanahy Masina. Satria raha lavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona. Raha lavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona Fanahy Masina. Koa avia midina eto Ianao. Avia manatreha eto Ianao. Atreho ny fotoana eto Fanahy Masina. Ary indrindra ny asan'ny afonao any anatinay tsirairay avy. Ny afonao, handravarava ny tsy izy rehetra, handravarava ny tsy izy rehetra any anatin'ny fonay any. Ray Masinao, fenoy izahay, fenoy Anao izahay, fenoy ny herinao izahay, fenoy ny hosotra ny afonao izahay, fenoy ny afonao izahay Fanahy Masinao. Alléluia. Ankehitriny izay Fanahy Masinao dia hangataka ilay fitiavana avy aminao. Feloy, fenoy ny fitiavanao izay Fanahy Masinao. Velombelomy ao anatinay ilay fitiavana. Aoka tena hitoetra ao anatinay ilay fitiavana. Alaviro anay Jesosy ô ny tsy fitiavana. Alaviro anay ny fankahalana. Fa soloy fitiavana izany Fanahy Masina ô. Soloy fitiavana ao anatinay Fanahy Masina ô. Soloy fitiavana Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, fenoy fitiavana ô, fenoy fitiavana ny foko, fenoy fitiavana ny foko, fenoy ny fitiavana ny foko. Haleloia. Miala ny fahatezerana rehetra, miala ny avonavona rehetra, miala ny loto rehetra, ny fihatsaram-belatsihy, ny lolompo rehetra. Soloy fitiavana Fanahy Masina ô. Soloy fitiavana ny foko, soloy fitiavana ny foko, soloy fitiavana ny foko, soloy fitiavana ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy hanjaka amin'ny foko. Ka ity ny fahavaloko, ity izay mankahala ahy, ity izay rehetra manenjika ahy. Jesosy ô, fenoy fitiavana ny foko, fenoy fitiavana ny foko, fenoy fitiavana ny foko, fenoy fitiavana ny foko. Henoy fitiavana ny foko, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatiko, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatiko, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatiko, ny fitiavanao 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 Jesosy, ny fitiavanao Jesosy. Ny fitiavanao hanjaka ato anatiko Jesosy. Ny fitiavanao Jesosy hanjaka ato anatiko. Ny fitiavanao Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao Fanahy Masina. Kasiho ny foko. Kasiho ny foko Jesosy. Kasiho ny foko Jesosy. Jesosy ô, touche mon cœur, touche mon cœur, remplis de ton amour, remplis de ton amour Seigneur Jésus, remplis-moi de ton amour Seigneur Jésus, remplis-moi l'amour de Jésus, remplis-moi l'amour de Jésus, remplis-moi l'amour de Jésus, l'amour de Jésus, que je vais sentir l'amour, je vais sentir l'amour de Jésus, je vais sentir l'amour de Jésus, l'amour de Jésus me remplit dans mon cœur, me remplit dans mon cœur, me remplit dans mon cœur. L'amour de Jésus, l'amour de Jésus, l'amour de Jésus. Touche-moi Seigneur, touche-moi Seigneur, touche-moi Jésus, touche mon cœur, touche mon cœur, que mon cœur change, que mon cœur transforme, transforme mon cœur. Seigneur Jésus, touche mon cœur, touche mon cœur, enlève les saletés, enlève les saletés. Seigneur Jésus, touche mon cœur. Seigneur Jésus, touche mon cœur. Enlève les saletés. Enlève, Seigneur Jésus. Remplis-moi ton amour, Saint-Esprit. Remplis-moi l'amour de Jésus. Remplis-moi l'amour de Jésus. Je vais sentir l'amour de Jésus. L'amour de Jésus, le pardon. Remplis-moi l'amour de pardon. Alléluia. L'amour de l'humilité. Remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi ton amour, Jésus. Touche mon cœur, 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 Jésus. Touche mon cœur. Touche mon cœur, Jésus. Touche mon cœur, Jésus. Que ta main me touche. Que ta main me touche. Me touche mon cœur. Me touche mon cœur. Touche mon cœur, Jésus. Touche mon cœur, Jésus. Touche mon cœur, Seigneur. Touche mon cœur, Jésus. Touche mon cœur. Que ton amour entre dans mon cœur. Que ton amour entre dans mon cœur. Que ton amour entre. Que ton amour entre. Ny fitiavanao hirotsaka amin'ny foko. Hirotsaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavanao Jesosy. Hirotsaka ato anatin'ny foko amin'izao fotoana izao. Hirotsaka ato anatin'ny foko amin'izao fotoana izao. Ny fitiavan'i Jesosy. Ny fitiavan'i Jesosy. Hanjaka anatin'ny foko. Hanjaka anatin'ny foko. Hanjaka anatin'ny foko ny fitiavana, ny fitiavana hanjaka ato anatin'ny foko. Rabasikera, basikera, bababababa. Ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatin'ny foko, hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy manjaka ato anatin'ny foko, hanjaka ato anatin'ny foko ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy. Ny fitiavan'i Jesosy hanjaka ato anatin'ny foko, hanjaka ato anatin'ny foko, hanjaka ato anatin'ny foko. Ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy. Je vais sentir Baba ton amour, je vais sentir ton amour, je vais sentir ton amour. Seigneur Jésus, ton amour me remplit, ton amour me remplit, ton amour me remplit. Ton amour me remplit, remplis-moi ton amour, remplis-moi ton amour, remplis-moi ton amour. Alléluia. L'amour de Jésus, l'amour de Jésus, l'amour de Jésus, l'amour de Jésus dans mon cœur, dans mon cœur, dans mon cœur, l'amour de Jésus, l'amour de Jésus, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka amin'ny foko, hanjaka amin'ny foko, hanjaka amin'ny foko, hanjaka amin'ny foko, hanjaka amin'ny foko. Hanjaka amin'ny foko ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka anatin'ny foko, hiditra ato anatin'ny foko. Aleloia. Hiala ny loto, hiala ny ratsy, hiala ny tsy famelan-keloka, hiala ny tsy fandeferana, hiala ny lolompo, ny fitiavan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy mameno ny foko. Aleloia. Aleloia. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao, mi-animer ny foko, mi-ranimer ny foko indray. Ny afon'ny Fanahy Masina mamelona ny foko indray, mamelona ny foko indray. Ny afon'ny Fanahy Masina mampirehitra, mampiredareda ny ao anatin'ny foko indray, mampiredareda ny ao anatin'ny foko indray. Ho tia ny fahavaloko, ho tia izay manenjika ahy, hivavaka an'izay manenjika ahy. Ny foko, ny foko redareda indray, ny afon'ny Fanahy Masina hi-anime indray ny foko, hi-anime ny foko, ho tia an'i Jesosy, ho tia an'i Jesosy, ho tia an'i Jesosy, ho tia ny fahavaloko, ho tia ny namako, ho tia izay manenjika ahy. Alléluia. Ranime-moi par ton feu, Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Mais ranime encore mon cœur, ranime encore mon cœur. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, mameno ny foko indray, mameno ny foko ao, mameno ny foko ao, mamelombelona ny foko indray, mamelombelona ny foko indray, ny foko, ny foko, ny foko, hi-animer encore, ho tia, ho tia ireo fahavaloko, ho tia ny namako, ho tia izay mankahala ahy, haleloia, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, hamelombelona indray ny foko, hamelombelona indray ny foko, hanala ny tsy izy rehetra ao anatin'ny foko, hanala ny tsy izy rehetra ao anatin'ny foko, ho velombelominao indray, fenoinao fitiavana indray, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, haleloia, ny afonao Fanahy Masina, hameno indray ny foko. Amen indray ny foko. Amelombelona ny foko. Amelombelona ny foko. Izay efa matimaty. Izay efa feno lolompo tsy fitiavana fankahalana. Hiala izany amin'ny afon'ny Fanahinao Masina. Amin'ny afon'ny Fanahinao Masina. Fa ho soloinao fo vaovao. Ho soloinao fo torotoro. Ho soloinao fo vaovao. Hiala ny fo vato rehetra. Hiala ny fo vato rehetra. Ka ny fitiavan'i Jesosy Hanjaka anatin'ny foko, hanjaka anatin'ny foko ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'i Jesosy hanjaka anatin'ny foko, hanjaka anatin'ny foko. Haleloia, haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy ô. Ho fenoinao fitiavana manomboka izao ny fonay. Ho zeloinao fitiavana manomboka izao ny fonay Jesosy ô. Ahaizanay mitia ny olombelona rehetra, ahaizanay mitia na ny fahavalonay na izay mankahala anay. Aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Aleloia Amen Amen dia angataka antsika amin'izao fotoana izao le mba ho tsofin'ny Fanahy Masina, ho velombelomin'ny Fanahy Masina indray ny any anatin'ny fontsika any. Amen. Ho velomin'ny Fanahy Masina indray ny any anatin'ny fontsika any. Amen, amen. Ary Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ny Fanahinao Masina indray hitsoka rivo vaovao any anatinay any, any anatin'ny fonay any. Souffle mon cœur, Saint-Esprit. Souffle mon cœur. Souffle mon cœur. Souffle mon cœur, Saint-Esprit. Souffle mon cœur, Saint-Esprit. Qu'il ramine la, qu'il ranime l'amour, l'amour de Jésus. Souffle, souffle mon cœur, souffle mon cœur, souffle mon cœur, Saint-Esprit. Souffle mon cœur, Saint-Esprit. Souffle mon cœur, une vent nouveau entre dans mon cœur, une vent nouveau entre dans mon cœur pour changer mon cœur, pour changer mon cœur, pour transformer mon cœur. Une vent nouveau, une vent nouveau transforme dans mon cœur qui enlève le. Les cœurs comme une caillou qui enlève, qui l'enlève, qui le déchire. Alléluia. Que le souffle dans mon cœur, Saint-Esprit. Que tu le souffles, Saint-Esprit. Que tu le souffles par ton vent. Que ton vent le souffle. Que ton vent le souffle. Que le chant dans mon cœur. Que le chant dans mon cœur tombe. Que le chant dans mon cœur, les manques de pardon, les manques d'amour, les manques d'humilité, déchire, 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 Saint-Esprit, déchire, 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 par les faits, par les faits, par les vents, par les faits, par les vents, par les faits, par les vents, déchire, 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 tout ce qui est, ce qu'il est. Il a mis les chaînes, les brises, les brises, les brises dans mon cœur, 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 que le cœur de la colère, le cœur de manque de pardon, le cœur de manque d'amour, le cœur de manque d'humilité, les brises, les brises, les brises, les brises, les brises, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, les brises, les souffles par les vents, souffle par les vents, les souffles par les vents, que les chaînes tombent, que les chaînes tombent, que les chaînes tombent, que les chaînes tombent, alléluia, que les chaînes tombent, que le cœur restaure encore mon cœur, Seigneur Jésus. Restaure mon cœur encore, Seigneur Jésus. Transforme mon cœur, transforme mon cœur. Une cœur nouveau, une cœur nouveau, une cœur d'amour, d'amour. Oh, alléluia. Remplis-moi ton amour, Jésus. Alléluia. Que ton amour me remplit. Que ton amour me remplit, Jésus. Que ton amour, Jésus, ton amour, Jésus. Car tu es amour, tu es amour, Jésus. Tu es amour, Seigneur. Souffle mon cœur. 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 Souffle mon cœur, Saint-Esprit. Souffle mon cœur. Il vent nouveau. Il vent nouveau. Il vent nouveau. Il vent nouveau. Il vent nouveau dans mon cœur. Dans mon cœur. Que mon cœur. Que mon cœur devenu pur. Pur, pur d'amour, pur d'amour, pur dans la vérité, pur, entrer dans mon cœur, la douceur, Alléluia. Remplis-moi, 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 remplis-moi. Saint-Esprit, la sainteté, la pureté, la fidélité dans mon cœur, dans mon cœur. Remplis, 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 remplis. Saint-Esprit, ton amour me remplit, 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 ton amour me remplit. Alléluia. Remplis-moi ton amour, Seigneur Jésus. Alléluia. Que ton amour me remplit, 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 que ton amour me remplit. Feno fitiavana ny foko, feno fitiavana anao ny foko manomboka zao. Feno fitiavana ny hafa, ny fahavaloko, ny mankahala ahy. Mora ahy hamela heloka. Haleloia. Ka tsy ho fo vato intsony ny foko Jesosy, fa ho fo vaovao. Hoy ianao raha misy olo amin'i Kristy, dia olom-baovao izy. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Saorantsika Jesosy amin'izay fahafenoan'ny fitiavany ao anatintsika izay, satria izay ny vokatra voalohany indrindra izay ambarany Jesosy ao amin'ny Galatiana toko 5, dia ny vokatry ny Fanahy Masina io, dia ilay fitiavana. Ka hisaotra ny Tompo tsika satria nofenoiny tsika, nofenoiny indray ilay fitiavana, niala ny fo vato, niala ny fo ratsy rehetra, nosoloan'i Jesosy amin'ny fo vaovao ny foko sy ny fonao. Andeha hisaotra ny Tompo tsika fanatrehany tamin'izao maraina izao. Misaotra ny Fanahy Masina tsika satria niaraka amintsika teto Izy. Aleloia. Ny Andriamanitra Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka, Misaotra Anao lehibe amin'ny fanatrehanao. Misaotra Anao lehibe fa teto Ianao niaraka aminay. Misaotra nanadiovanao ny fonay, nanomezanao anay fitiavana ahafahanay mamela heloka indray ny hafa, ahafahanay mitia ny hafa, ahafahanay mitia ny fahavalonay, ny namanay, izay rehetra manenjika anay. Jesosy ô, misaotra fa nesorinao ny fo vato rehetra ka nosoloanao fo vaovao. Mankasitraka indrindra Jesosy ô, satria mameno anay isan'andro Ianao, mameno anay tokoa Ianao. Ary ny fitiavana izay ao anatinay tsy hisy harombaka an'izany intsony, tsy hisy ho tafiditra ao anatin'ny fonay intsony. Manomboka izao dia Ianao no manjaka ao anatin'ny fonay Jesosy ô. Ianao no mitoetra ao anatin'ny fonay Jesosy malala ô. Misaotra ny fahafenoanao tamin'izao maraina izao. Misaotra ny famangianao tamin'izao maraina izao. Misaotra ny fiasan'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Fa hoy Ianao n'aiza n'aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anaranao dia eto afovoanay Ianao. Ka dia misaotra indrindra Jesosy ô. Apetrako am-pelatananao ihany koa ny tontolo andronay amin'ity androandroany ity ny asa aman-draharaha izay ataonay. Ianao niaro anay na mandeha na mitoetra n'aiza n'aiza misy anay Tompo. Arovy izay ambany elatrao, indrindra rakofanao amin'ny ranao masina. Arovanao amin'ny aretina, arovanao amin'ny accident, ny amin'ny plan fahavalo rehetra. Misaotra indrindra Tompo ô, dera laza ho finaritra ho Anao, Anao izay hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay, ary ny programa rehetra izay omaninay rariva dia efa apetraka am-pelatananao. Misaotra indrindra Tompo ô. Aleloia. Amen. Amen. Asaorantsika Jesosy amin'ny fanatrehany. Voninahitra ho Azy irery ihany dia raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo a, dia fotoana manaraka indray tsika mihaona. Amen, amen. Rahariva indray.